Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Ratra lalina. Nosoratan'i Alondrano. Arliva, Zoma amin'i Rina. Nirina, Arivony, Tsiaro. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro voalohany. Fa lasa aiza ary kialakely iny? Ramatoa koa hatramin'izao tsy miverina ihany ilay nilaza fa vetivety. Aleo aloha handeha any latrano soa mba any ambadika any iny. Eh, tsisy olona aty fa lasa aiza ary? Nilaina! Nilaina! Io, tamy a! Fa makaiza ikala kely ity e? Za ato folo ny masoko mitazan-dreny be anao dia enao koa tampotampoka eo tsy hita hoe manjavona makaiza. Tao ivelany tao ihany ary ry dadabe vao nitsipina fandrehatra. Ka omeo kely aty ilay tambaviko ao am-patanao fa efa lera tokony hisotroako azy izao e. Eny ary e, aleo fa alaiko vetivety. Haingana ianao e! Ity ry dadabe ny tambavinao a! Sady mbola nafana ilay izy fa nijanona tao am-patana tao foana. Din! Fa maninona ry dadabe? Toa sahala amin'ny madity marikivy izany ilay izy ry kalakely a! Izany ve ry dadabe? K'efa izany lazaiko izany e! Fa oviana marina tokoa moa no natao? Tsy haiko hoe oviana fa bebe no nanaingina an'io tao. Oviana izy ilay naniraka anao naka romba tany atsinanana? Iny ve tsy afakomaly? Ah ie, afakomaly mihitsy iny. Hitako ny ratsy tsiro tahaka an'izany ko. Ndana re tsy soloy tambaviko eo ah. Efa tsy hisoro intsony ity. Hein! Iry dia avereno any ka. Aiza re e? Dia tsy maintsy andeha haka romba aloha izany fa lany natao fangaron'ilay hariandro tao ilay izy ko. Ary haingana ianao fa sao dia ho tamy ilay ramatoa ry ka ho tsetsin'ny fanontaniana eto aho e. Lasa ary aho e. Mba henjana koa ny nahazo an'i dadabe teo ka. Sotro tambavy masira. Raha za angamba no tratran'izany dia nihoaka nandoa. Sady tambavy efa mangidy be iny dia mbola masiso koa. Nilaina! Oay, Neny, manao ahoana Neny? Ahoana akia? Iza ny ao an-trano ao? Ao nga mama? Tsy ao izy izao fa za sy dadabe Hubert no ao. Otry, fa lasa aiza izy? Ary fa ho aiza aloha ndry e? Andeha haka romba hanaovana tambavin'i dadabe aho. Bebe indray lasa nivily any amin'ny nenitoa fa nantsoin'i Marc vao maraina teo. Hay, fa aiza ndry no haka? Etsy Antanimboly ka. Hiaraka amiko eny nga Neny? Hum. Ndana alaivo haingana fa miandry ndry eto aho e. Dia miaraka mody isika avy eo. Malama ny kiraro ka sao dia tsikasina any sombovoka any aho. Vetivety ary e. Tonga aty indray Neny. Efa elaela tokoa izy izay tsy nandalo raha tsy izao indray an. Izay ry Neny a! Efa vita ity dia avia aty ny lalana fa aty no akaiky. Shh! Aza mihogahoga eo ka! Jereo raha tsy tapitra very fotsiny ny zavatra ho entin-dry. Kely fotsiny ireny latsaka ireny re ry Neny a! Tsy maninona izany io. Ody ry Dada a! Ndry! Fa iza izany e? Mandrosoa! Za ihany re ry Dada, manao ahoana nareo aty? Hay ve Laurencia e, mandrosoa ianao e! Vao teo mihitsy izao nilaina ny rako kely naka tambavy eny an-tsaha eny. Hein, ka inona moa ny zato vaovaonao e? Ie, efa nifanena teny an-dalana teny izay sy nilaina ka. Ah. Hum, izy aza efa ao ambadika ao ko, manaingina an'ilay tambavy ao. Angaha moa dia misy vaovao be manao ahoana ry dada fa malahelo dia mba mitsidika e? Hay ve e! F'ilay ramatoa ry koa nge nantsoin'ilay zanaky ry zareo etsy atsimo dia lasa izy tamin'ny maraina e! Mandrak'izao mbola tsy miverina ihany. Dia tsy hay mihitsy hoe inona no mahataraiky azy eny. Eny e! Tsy hahandry azy angamba ry dada fa tonga dia resahako amin'i dada koa ny tena anton-diako a! Hum, fa inona? Fa misy inona? Momba ny ilaina ry dada. Dry! Fa maninona izy? Sa tonga haka azy ianao? Ah, tsy izany ka. Tsy tonga haka azy aho fa momba ny fianarany e. Hum. Tena aleo izy aloha ry dada mba hijanona amin'ity taona ity fa tena tsy araka ka. Hay ve izany e. Aleo izy hijanona rehefa tsy araka aloha e. Sady mba manampy an-dRenibe mivarotra ihany koa amin'izay. Tsy efa mahay manoratra sy mamaky teny ve moa izy iny e? Eny e, mety izay. Mba tsy maka ankizy intsony koa rehefa eny an-tsena fa efa mba eo izy manampy. Dia efa izay izany e! Asa izao raha hanaiky an'izany ilay ramatoa ry na hanao ahoana indray? Ka izay koa no tena tsy iandrasako azy fa sao izy dia hivazizitra be eo indray ko! Fantatro tsara mantsy ny toetran'iny mamy iny, tsy manaiky lembenana izany, sady tsy resy duc mihitsy e! Aleo fa ampitaiko aminao iny vaovao e! Ho henonao ihany izay heviny mahakasika an'izany. Dia tsy mianatra intsony mandrakizay izany ary Neny? Ah! Mba manaitra koa kia nareo ka! Noheveriko fa efa le ramatoa ry. Any ho azy Neniko, ary tsy mianatra intsony ve izany aho? Ka efa izay henon-dry izay e! Manampy an'i Mama any an-tsena aloha ndry izany. Ky, za kosa ve ry Neny mbola te hianatra dia tena mbola tsy mahavita n'inon'inona ange ry Neny izany diplaoma BEPC izany e! Ee, izay tapaky ny lehibe no arahana ry kalakely ty a! Efa vita tokony ve ilay tambavy sa naozana mimenomenona mamoron-dresaka aty indray? Efa voatoko ka! Ary lasa mizaha laoka any an-tsena amin'izay f'efa atoandro ny andro. Andao akia dia miaraka mivoaka any tsika mianaka. Ndry! Tonga tsy hiandry sakafo zato ianao? Aa, tena aleo aho handeha aloha ry dada ka! Amin'ny fandalovako manaraka aho mijanona misakafo. Eny ary e, amin'ny manaraka izany. Zao ry Nilaina a! Mbola sahirana be Neny fa tsy hoe tsy hianatra mandrakizay akory ndry. Eny e! Fa very taom-pianarana iray ange izany aho e! Eshi! Tsy ampafirin'ny olona efa 40 taona ireny ange ndry vao manala bac e! Kôtikôty io anefa tsy taraiky izany ndry na dia mijanona kely herintaona aza e! Ka hitan'i Neny e! Mba tsara koa anie ilay mitohy e! Aiza kosa ve dia ny namako izany efa première dia izaho mbola seconde foana amin'ny roa taona? Humm, tsy maninona izany retsy a! Sady aza dia tia mifaninaninana izany amin'ny fiainana fa tsy mitovy ny fari-piainana akory. Angaha moa izany mifaninana fa mba miteny aho e! Aleoko kokoa mitohy toy izay tapatapaka ko. Ee, mba maneke ny fandaminana akia! Tsy misy miteny ny tsy hampianatra an-dry intsony aho akory fa mba miandry kely fotsiny aloha. Mazava? Izaho moa afaka ny hanao inona fa rehefa izay no izy dia izay e! Fomba faniriana koa nenah iny. Humm, sady efa tonga eto am-piantsonana ihany koa ity aho fa dia izay aloha fa velomy ndry e! Dia ity, ity misy vola kely ataon-dry goûter aloha mandra-pandaloko indray an! Misaotra ry Neny a! Velomy Neny! Humm, velomy ndry! Dia tandremo ny vola etsy ananana sao adino an! Ioo! Toa ety an-tokonana dia efa heno manento eto ny tambavin'ilay rangahy ty. Fa naninona ramatoa ty no ela be tany ianao a? Fa angaha rangahy ty tsy loza? Fa loza ahoana? Fa nisy inona? K'efa hoe loza hoa! Ka tsy lazaina izay tokony ho lazaina fa tsy ilaozanao milozaloza eran'ny trano eo. Ka zao e! Hein? Maty hono nenitoa Tera. Dia tsy maintsy midina any ambanivohitra izany ny iray amintsika roa, miaraka amin'i Marc mianakavy mamita ny adidy any. Hum. Sady miaraka amin'izy mianakavy dia mba tsy mandoa frais-na tômôbila aloha. Zany an! Dia ahoana ny atao amin'izany? Ka zay mihitsy no mampiady ny saiko eto hoe za sa ianao no mandeha? Raha momba ny tômôbila indray dia efa vita resaka tamin'ny maraina izany fa miaraka amin-dry zareo izany. Efa voky taona ihany koa ange ilay ramatoa iny e! Zay aloha e! Tokony efa hitsofana mozika aza fa tsy hitomaniana intsony. Tsy efa 200 taona moa izy iny? Ee, any ho any mihitsy. Ka taloha koa ange hono enin-taona ny zaza vao hanamboarana kopia nahaterahany e. Izany hoe mbola mihoatra an'izay izany izy iny. Efa tsy izany aloha izao no olana rangahy ty fa ianao ty tsy afaka mi-voyage ty. Dia tsy maintsy za izany no mandeha. Fa inona ny olana amin'izany ry Nonosy a? Sady efa hainao tsara ny aretina mahazo ahy dia mbola ho sahanao ihany ny handefa any? He, dia efa izaho izany e! Ary fanakaiza no ilaina? Hum, lasa nizaha lokilofana tao androany izy e. Ah, ah, dia izao tokoa ry Nonosy a! Misy inona? Tonga teto koa Laurencia fa ianao ela tany dia tsy andriny. Hum, fa inona hono ny anton-diany? Tsy arany hono ny fianarany nilaina ka ajanona aloha izy amin'ity taom-pianarany ity. Maninona tsara hoe ry le rangahy ty e? Ka zany efa nolazaiko anao zany k'inona indray e? Na manjary narenina koa ty anao? Aa! Tsy ekeko kosa zany ry rangahy ty a! Izy foana no te ho deraina nanampy madinidinika ny momba an'iny zaza iny, fa raha iny zaza iny, dia fony izy vao valo volana no nariny teto amintsika dia efa noraisintsika an-tanana ny momba an'azy iray manontolo. Vitantsika iny! Hein? Dia ahoana hozy ianao tamin'izany ka? Ko rehefa tsy manana izy, inona moa ny hanereko azy amin'izany sady mety ihany izany dia amin'izay koa mba misy manampy ianao any an-tsena. Mba tsy mamoaka volana karamana ankizy mpanampy mihitsy e! Le rangahy ty tena tsisy saina mihitsy. Fa ahoana koa? Ntsy! Ny fahiran'ity amin'le karaman'ankizy no andeha hanombanany avenir-njaza. Misy saina rangahy ty fa tsy hitondra vola hilevina akory e! Fa inona koa no mahazo an'i Kiala tonaka ity e? Inona no idirany tsy hitondra vola hilevina amin'izany sa efa irin'ity ho faty ah? Ee! Mihevera tena fa efa ataony fitiavan-karena amin'ny porn. Record FM nanolotra anao teo. Ratra lalina. Nosoratan'i Alondrano. Arliva, Zoma amin'i Rina. Nirina, Arivony, Tsiaro. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.